Misoroko ny tongotrao aho, dia tonga dia asiako toton'omby kely anankiray. Tianao koa izany? Izany no tianao sa ilay panda accroupi? Izany no tianao sa asiana hélicoptère kely ianao tsy mihetsika dia izaho tonga dia mihodina, manisa telo aho dia izaho mihodina dia ianao mihodina à gauche dia izaho mihodina à droite. Isa, roa, telo. Efa tsy vitan'ny mitondra fatim-behivavy manao toton'omby erak'ity hotelin'Antananarivo sy Madagasikara iray vohitra ity dia entinao ato an-tranoko mihitsy ny fatim-behivavinao. Izao ilay télétravail e! Ngah tsy miasa? Zao a! Sady tsy ampanakarena an-dry a, no tsy ampahantra anah raha hitondra azy any amin'ny hotely ahako. Tsy aleo ve ki neny hoe entiko ato an-trano izy? Hoe mampirafy ve za? Non, non ny valiny. Tsy mampirafy aho. Inona zany io ataonareo roa io zao eto ambony fandriana koa? Inona io ataonareo io? Mifampikiky angadrano sa misava hao? Zao aloha a, calme tsara ianao a, dia aza mora mino ny zavatra hitanao fa spéculation ny zavatra rehetra rehetra satria hitanao izy zao fa manao robe-nao, c'est ta robe non? C'est ta robe, dia niditra avy any izy miaraka amin'ny robe-nao a, miaraka amin'ny feo anao, dans l'entrepreneuriat a, manomboka ianao aloha amin'ny sensibilisation, avy eo a ny expérimentation, dia avy eo rayonnement a, dia manaraka avy eo ny affirmation, ka noho izany dia ianao ihany izany io, ianao ihany izany ity olona ampirafesako anao ity. Aoka izay ilay fanendrikendrehana be fahatany satria za madio a, olona madio a, tsy mbola nampirafy anao aho na indray ary. Hain'lah koa ny point faible ko ilay feon'lah io tena tsy zakako mihitsy fa tonga dia mangorintsina be mihitsy ny anatiko retraretra any. Azafady ary, azafady lesy fa za io a, za io ampirafesan'lah anah io. Zao an, ny ataovy ao an-tsainao an, ny olona an, ny olona tsy faly rehefa mahita mahita hoe gasy an, mahita anahako an, manao zavatra tsara, tsy aleonao ve hoe za ato an-trano ihany no no mamotika ny tokantranontsika toy izay hoe olon-kafa any ivelany avy any ny hamotika ny tokantranontsika? Hafa mihitsy ny mahita an'izany hoe hoe gasy zany mandraharaha. Hoe resy lahatra amin'izany rehetra izany nefa ilay robe-ko ve lesy sao dia mba afaka asaina asoriny kely fa miitatra ilay izy nefa ny robe mbola vaovao mbola tsy nanaovako mihitsy io sady tsy mbola voaloa vola. Aza sarotiny amin'izay robe ihany koa ianao fa jereo fa mety be aminy ary ilay robe no ty hoe ndry aty, jereo fa mety be aminy ilay robe, izy ary mbola mety amin'ilay robe noho ndry, jereo fa tsara kely aminy ilay robe sady rahampitso efa tsy izy intsony no entiko eto fa olona hafa indray mitovy feo amin-dry koa dia manana manana robe mitovy amin'ity an-dry ity. Sady tia, tia ndry ilay, tia ndry ilay izy teo.